Androany atoandro no nitanterahina teny Ivandry ny lanonana fankalazana ny fetim-pirenena frantsay, fotoana izanana mafisan'ny ambassadeur frantsay sy ny ministry ny hararaham-bahiny malagasy ny fiaramiasa matotra eo amin'ny firenena roa tonta. Andeha ho arahantsika ny tadim-baovao an'i Marc Antoine sy Tsirak Toarson. Fiaramiasa matotra maro lafy miompana amin'ny fampandrosoana no iarahan'ila Frantsa sy Madagasikara. Fiaramiasan'ny firenena roa tonta izay manana tantara iraisana ihany koa. Io navotra ny ambassadeur frantsay Christophe Bouchard sy ny ministry ny rarambahiny malagasy Richard Andriamandrato nandritry ny lahateny ny fandimbiasana tamin'ny fankalazana ny fetim-pirenena frantsay. Avonina anampiatrany any Madagasikara ny firenena frantsay raha nambara ny ambassadeurny ra France, indrindra eo amin'ny fanomezana sehatra bebe koa ny tompony andraikitra tsirairay toy ny avy amin'ny fiarahamonim-pirenena. Ity sokajy iray ity izay hiarany herisetra toy ny voanalasa n'ilay mpiaron'ny tontolo iainana Henri Rakotoarsoa. Betsaka rahateo hoy ny ambassadeur frantsay ny fanoanana rafototrafitrasa ara-panabeazana ary koa eo amin'ny lafiny angovo. Ny tanjona hoy izy dia ny hafahan'ny Madagasikara manana angovo madio mora ary afaka mifaninana amin'ny hafa. Miankina amin'ireo mpilalavinahitra amin'ny firenena roa tonta ny fombiazany fiaramiasan'ny firenena malagasy sy frantsay raha nambarana Andriamatoa Christophe Bouchard. Manana ny anjara toerany tokoa mantsy ireo frantsay milalavinahitra eto Madagasikara toy ireo malagasy milalavinahitra ny Frantsa. Fiaramiasa miara-dalana lavitry ny raorao sy ny adiady no iarahana amin'ny sala hoy ny nambarany. Nandritry ny kabariny kosa dia nanamafy ny ministry ny rarambahiny malagasy fa miamafy ny fiaramiasan'ny firenena roa tonta azay piray vodirindrina ihany koa amin'ny alalan'ny vomiera ny ranomasimbe indianina. Ny lafin'ny fandriam-pahalemana toy ny lafin'ny fanjarian-tsakafo dia anisan'ny ompana ny firenena roa tonta. Tonga nanatrika ity lanonana ity ireo mpisehatra ara-politika maro samihafa toa ny filohan'ny antemeran-doholona sy ny filohan'ny antemeram-pirenena. Tonga nanatrika ihany koa ireo avy amin'ny mpanohitra ka anisan'izany ny filoha teo aloha Marc Ravalomanana sy ny filohan'ny antemeran-doholona teo aloha Rivo Rakotovao.